Soianareo mpinasaripidin'Andriamanitra manerana izao tontolo izao izay manantena ny fanjakana lanitra. Izao no Jehu, mpampianatra ao amin'ny lanitra vaovao sy tany vaovao Shincheonji, fiangonan'i Jesoa. Amin'izao fotoana sarotra izay lalovan'ny firenena rehetra izao no Covid-19, mankasitraka anareo na fohy fotoana amin'ny fofeny fitiavana ny teny nambaran'Andriamanitra. Andao hanome voninahitra sy ady ao an'Andriamanitra izay manome antsika zavatra rehetra anio. Izao mivavaka ho anareo rehetra, firenena maneran-tany ho fenoan'ny fitiavana sy fahasavan'Andriamanitra. Commencer la conférence, nous allons prier Dieu pour renforcement de nos cœurs et l'accomplissement de l'Apocalypse, la nouvelle alliance de Dieu. Aujourd'hui, à la suite de la dernière fois, la parole d'Apocalypse chapitre 4 et 5 sera témoignée. Nous allons accueillir notre sœur Jean Mouli de la tribu de Pierre qui témoignera de la parole de Dieu aujourd'hui. Ry mpitarika am-pivavahana rehetra isaky ny firenena maneran-tany izay manantena ny fanjakan'ny lanitra sy ny fiainana mandrakizay, ny pastera kristianina sy ny mpianakavan'ny fonina rehetra, faly mandray anareo aho. Mankasitraka anareo tanteraka ny amin'ny fahafahanareo manatrika an'izao seminaire biblika en ligne izao ny an'i Shincheonji fiangonan'i Jesoa. Mankasitraka ny anaran'i Jesoa isika ary manantena hoe ho azon'ny fahasoavana sy fitiavan'i Jesoa be isika amin'izao fanatrehana ny seminaire izao. Mialohan'ny hanomboantsika seminaire dia amelanareo mba hipresente ny tenako aloha. Chongongli ny anarako avy amin'ny fokon'ny Petera avy amin'ny Shincheonji izay nitsangana tamin'ny alalan'ny anaran'i Petera izay mpianatra Jesoa. Afaka mitolon'ny teny ny faminaniana sy fananteran'ny fanambarana aho amin'ny fanjakan'ny lanitra satria nianatra avy tamin'ny mpitarika Shincheonji Manhili akony izay nandray ny boky ny velatra ny lanitra. Tsy nitondra ny fiainam-ponoko tao amin'ny Shincheonji tamin'ny voalohany fa zaho aho dia kristianina tao anatin'ny dénomination presbyterianina aho tamin'ny fiangonana dia be dia be ny asa ataoko izay fanoloran-tena ny valorisana nanako dia milamina tsara ny fiainana amin'izao tontolo izao hoe manantena fanjakan'ny lanitra amin'ny rehefa maty dia tsy nanana fahatahorana na hoe aia momba ny fiainam-ponoana. Nefa indray andro nisy fahatahorana taty amiko. Tamin'ny voalohany nahita tracte kely anankiray dia mieritreritra azy nareo hoe mandray 666 amin'ny andronareo sy amin'ny tananareo ankavanana dia tonga zanaky ny devolanareo ary lasany any amin'ny elo. Tamin'ny voalohany dia tsy nieritreritra an'izany aloha za. Nefa nandeha ny fotoana dia nanomboka natahotra amin'izay aho. Nefa ny tena amiko ny olona hoe aza mandray ny mariky ny bibidia sy ny mariky ny satana. Nefa tsy fantako hoe inakory izany. Nefa indray andro dia avy eo indray andro nisy namako anankiray ny teny tamiko hoe mianoho ny teny nambaran'ny Shincheonji. Dia avy eo nahita tamin'ny fomba mazava hoe inona tokoa izany marika 666 izany izay nampananotany tena hatramin'izay ela be izay. Ny fitsorana fahavolombelona ny ireo izay nahita sy nandre amin'ny fanateran'ny fanambarana dia asa hafa tokoa. Izany teny nambara izany izay mitory momba ny question fantaniana tsotra ohatra ny hoe aiza, iza ary ahoana ny marika ny 666 no nomena ary ny valin'izany dia tena hoe avy avy amin'ny baiboly tanteraka tokoa sady mazava tsara. Tamin'izay fotoan'izay dia niteny hoe ny tamin'ny fahajabana fotsiny aho sy nieritreritra kokoa momba ny baiboly dia nanomboka teo dia nanomboka nianatra ny teny nambara tamin'ny fahazotoana dia niankina tamin'ny baiboly bebe kokoa ary nahita tamin'izay fotoan'izay fa izay ny teny nambara izay mahagaga izany avy amin'ilay mpitarika ny ampanantenaina an'i Shincheonji lanitra vaovao sy tany vaovao. Mantantena koa ianareo hoe tahaka ny ahoana izany fijoroana fahavolombelona fanambarana izany avy amin'izay omeny mpitarika ny ampanantenaina Shincheonji. Mihina fa mazava kokoa izany rehefa mijoro fahavolombelona ao androany. Amin'ireo olona rehetra izay mijoro manantena ny fijoroana
fitorana fahavolom-belona amin'ity teny ity nanomboka hatramin'ny noviana ny fiandrasanareo ho an'ny fiaviana faharoa sy ny fanterahan'ny fanambarana izay fanekena vaovao nomena tamin'ny alalan'ny rahan'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Hatramin'ny fotoana izay fantanteran'ity fanambarana ity dia tsy nisy olona izay nahafantatra ny dikany sy ny realitean'izany fampanantenana izany fa nefa amin'izao fotoana izao dia tonga ny andro izay hijoroana fahavolom-belona momba ny teny ary ihany koa nosokafana tsara. Ary satria izany teny finambarana izany dia fijoroana fahavolom-belona sy fitoriana amin'ny izao tontolo izao ity filazantsara ity izay mitanterahana Matthieu 7:20-20 dia mena hoe marina tokoa raha ohatra ka ny firenena rehetra maneran-tany dia maheno izany avokoa. Dia manantena hoe androany nareo dia hanokatra ny fonareo tsara ary iankina amin'ny baiboly tanteraka tokoa ianao mitovy fo amiko mba ahafahanareo matakatra sy mandrakitra tsara ny fanambarana ataon'ny fonareo ary ahafahanareo tonga ompony ny lanitra izay mitandrina tanteraka tokoa tsy manala tsy manampy tsy manaisitra amin'ny fanambarana. Manomboka mikasika ny fanambarana izay androany fijoroana fahavolom-belona androany dia satria ny zavatra izay fanampanantenan'ny tompo dia hifantranga daholo ny fanatanterahany dia androany hijoro amin'ny fahavolom-belona any amin'izany. Nefany mba tsy hisy ny resaka diffamation izay mitorony olona rehetra dia tsy tetamiteranareo mba tsy hoe tsisy fotoana izay mivoaka sy hoe information mifoity dia avy eo mitodika ny an-tableau androany dia hitory an'izay teny izay. Nampianatra ny fanambarana toko voalohany, toko faharoa, toko fahatelo isika tamin'ny alalan'ilay mpitarika nampanantenana Antsiny Jonji lanitra voasitany vaovao ary ihany koa tamin'ny alalan'ny filohan'ny fokony Jana. Androany ny teny izay hozarintsika androany dia mitombo amin'ny fanambarana toko fahaefatra sy fahadimy faminaniana sy ny fanatenterahana ny fanekena vaovaon'Andriamanitra. Voalohany indrindra aloha dia hijoro ny hoe fahavolom-belona ny amin'ny fanambarana toko fahaefatra. Ny lohateny izany dia ny hoe fanambarana toko fahaefatra ny fiandrianan'Andriamanitra sy ny rafitra ny tontolo ara-panahy. Rehefa mijery ny tontolo ara-panahy isika dia tsy tia tany resahana fa miresaka momba ny tontolo ara-panahy izay any an-danitra izay misy an'Andriamanitra ary mampiseho ihany koa ny mampiseho an'Andriamanitra izany ary mampiseho ihany koa ny filamina anjely marobe mampiseho ny fanjakana lanitra ny tontolo ara-panahy ny fanambarana toko fahaefatra. Ataoko fintana aloha ny fanambarana toko faharoa sy toko fahatelo momba ny fotoana izay nandefa fitrangan'ny fanambarana toko fahaefatra dia atao aorianan'ny fitrangan'ny fanambarana toko faharoa sy fahatelo izay fandefasana taratasy ary ny zavatra ary toerana io dia mitrangany amin'ny eo alohan'ny tsy fiandrianan'Andriamanitra any amin'ny tontolo ara-panahy. Ny tena zava-dehibe eto ankehitriny dia ny hoe miova ny toerana izay hitrangan'ny zava-mitranga amin'ny fanambarana toko faharoa sy fahatelo ny fiangonan'ny tempolin'ny tabernakely fanaovanjiry volamena fito ny toerana izay mitrangan'ilay événement dia tranga fa amin'ny fanambarana toko efatra kosa dia ny lanitra ny amin'ny tontolo ara-panahy. Amin'ny fanambarana toko voalohany dia misy an'ilay Jana vaovao izay voavidy tamin'ny alalan'i Jesosy ary nahazo baiko izy andefa taratasy any amin'ireo mpino tabernakely fanaovanjiry volamena voalohany fito izay namadika. Taratasy tahaka ny ahoana nalefany izany ireo iraka fito ireo dia nanomana ny lanitra ny Jesosy dia nivadika niaraka tamin'ny Satana, Nikolaita sy ny pastera Sandoko ary tsy niray tamin'i Jesosy izy ireo. Tahaka izany araka ny baikon'i Jesosy Jana vaovao dia nandefa taratasy tamin'izy ireo iraka fito ireo izay niaraka tamin'ny Nikolaita. Niteny hoe mibabay ianareo miandihy ny fahavalo ary mahazo fahasoavana. Ny antony izay nandefasany taratasy tany amin'ireo dia hoe efahan'izy ireo mibebaka ary tao aoriana izay lanitra dia niantsona ny Jana hiakatra ny amin'ny tontolo ara-panahy ary nampiseho anazy sy nampeno anazy zavatra marobe. Dia avy eo inavy ny zavatra hitan'ny Jana tao dia azavaiko izany amin'ny fomba fohifohy amin'ny alalan'ireto verset clé reto dia hanomboka nazavanareo amin'ny voatoatan'ny manandanja. Tao amin'ny fanambarana toko voalohany izay zavatra tsy maintsy hitranga aoriana kely dia amin'ny fanambarana toko faharoa sy fahatelo dia tanteraka dia efa nampiseho antsika izany hoe zavatra izay ho tanteraka tamin'ny alalan'ny fanambarana toko fahaefatra ary amin'ny fanambarana toko faharoa ka hatramin'ny fahavalo dia nahitany lanitra tontolo lanitra izy Jana ary ihany koa ny endrika izay isehony izany. Dia zavatra izay ny Jana dia tena zava-dehibe indrindra dia ny hoe Andriamanitra sy ny fanjakana lanitra ny tontolo ara-panahy dia tsy hijanona mandrakizay any amin'ny tontolo ara-panahy fa kosa hidiny etỳ ambonin'ny tany tsy ho ela. Dia mila fantatritsika hoe ireo vinary izany ary amin'izy izy ireo no tonga
arinavy ny zavatra izay tokony fipetrahananana mba ahafahana mandray izany dia mino hoe ho takatrareo tsara izany androany manomboka izany andao antsika amaky ny fanambarana toko faefatra andiny voalohany fanambarana toko faefatra andiny voalohany rehefa afaka izany dia hitako fa indro nisy varavarana nivotany an-danitra ary ilay feo voalohany izay efa reko dia tahaka ny andro mipetra ny teny tamiko hoe miakaraty dia asehoko anao izay zavatra tsy maintsy ho avy rahatra izay. namaky tsara ianareo misy teboka maromaro izay mila tsipihantsika kely mialohan'ny hidirantsika amin'ny votoatany lehibe ny teny izy hoe rehefa afaka izany dia nahita aho eo amin'io izy dia miteny hoe nahita aho izany dia midika hoe rehefa tanteraka ny votoatan'ny fanambarana dia misy anankiray izay nahita anazy sy nandre anazy mazava ho azy misy ny zavatra hitan'izay Jaona apôstôly hitany sy ireny tamin'izay roa arivo taona lasa izay fa nefa amin'izao fotoana fanterahan'ny fanambarana izao dia rehefa tanteraka ny fanambarana dia misy olona anankiray izay nahita sy nandre ireo dia tsisy izany fa Jaona vaovao izay mpitarika nampanantenana dia mino fantazominareo tsara ao anatin'ny sainareo izany na ohatra jerentsika izay zavatra ho avy aorianan'izay voalohany indrindra hoe efa afaka izany nydikan'izany dia hoe rehefa aorianan'ny mitranga anankiray izay mitranga aloha mialohan' io dia mitranga aorianan'io zavatra izay mitranga mialoha io ny fanambarana toko faefatra tsy nyzany fa ny fandefasana taratasy eo amin'ny fanambarana toko faharoa sy fahatelo amin'ny fanambarana tao aorian'izay zavatra mitranga dia ny izay ankehitriny dia nydikan'izany mazava-dehibe hoe ny rehefa afaka izany dia mampiseho ny filaharany fanaterahany fanambarana ao fanambarana dia misy an'io rehefa afaka izany io inenina miverinao izay mampiseho ny filaharany tranga ao fanambarana amin'ireo tranga rehetra ireo dia misy zavatra izay mitranga tao alohan'io dia avy eo manaraka avy eo ilay zavatra mitranga ao aorianany raha ny teny izy hoe nahita ny zavatra izay mitranga rehetra tao anatin'ny fanambarana noho izany dia pitarika izy izay afaka mampafantatra ny zavatra rehetra io tao aorianan'izay zavatra nitranga rehetra dia avy eo indray hoe nahita varavarana misokatra hoana izy lanitra tahaka ny ahoana ary ity izay nahitany an'ilay varavarana misokatra ity dia varavarana tahaka ny ahoana tsy lanitra fizika ity na hoe ara-batana fa lanitra ara-panahy varavarana amin'ny lanitra ara-panahy tahaka ny ahoana misy an'ity dia varavarana ny Jerosalema vaovao any amin'ny tontolo ara-panahy araka ny fanambarana toko faha 1 io no tanàna masina ny Jerosalema vaovao izay misy an'Andriamanitra sy Jesosy ary ihany koa misy an'ireo vato nanorenana anazy ireo izay tsy iza fa ny mpianatra Jesosy 12 eto ihany koa dia misy varavarana 12 telo isaky ny zorony efatra avy amin'ny avaratra sy nanany andrefana atsimo ary ihany koa indray tamin'ireo dia nisokafana ary tamin'ireo Jaona no niditra ny varavaran'ny lanitra dia tsy inona fa ilay varavaran'ny fanjakan'ny lanitra tontolo masina Jerosalema vaovao dia avy misy olona anankiray izay miteny anazy hoe miakaraty dia ny feo izay avoaka ny tahaka ny feo tahaka ny trompetra dia araka ny fanambarana toko voalohany andiny fahafolo dia Jesosy no niantson'ny Jaona dia tsy iza izany io fa ny feo any Jaona dia avy eo Jesosy no teny anazy hoe miakaraty ny amin'ny tontolo ara-panahy ny lanitra fanjakan'ny lanitra dia misy antony izay mety hoe niantsony anazy niakatra tany izany dia tsy inona fa ny ampiseho anazy ny zavatra izay tsy maintsy tonga vaingana sy izay zavatra rehetra izay mitrangany amin'ny lanitra izany hoe ho asehony anazy ny fanambarana toko faefatra ka hatrany fanambarana toko faha 12 dia noho izany Jaona sy vaovao izany dia nahita ny fanambarana toko voalohany faharoa fahatelo ary ihany koa nahita ny fanambarana toko faefatra ka hatrany faha 12 dia izy irery ihany no nahita sy nandre ny zava-mitranga rehetra amin'ny fanambarana toko rehetrarehetra dia tahaka izay nilazain'izay hoe niantsony niakatra tany an-danitra izy dia noentin'ny fanahy Jaona niakatra tany manomboka eo amin'ny andiny faharoa dia nahita ny lanitra sy ny firafitra lanitra rehetra izy dia ny zava-dehibe eto hita hoe iza no niakatra tany an-danitra ary niverina irina tety ambony tany indray be dia be ny olona izay miteny anatin'ny baiboly hoe indraindray zareo miakatra makany an-danitra ary avy eo miverina makaty indray ary be dia be ihany koa mpaminazy dia nahita an'izany lanitra izany ary nahita zavatra tao anatin'izay fijeren'izay dia nefa misy anankiroa ihany ny olona izay tena nahita sy nijery an'izay fanambarana lanitra izany ary niverina nidina tety ambony tany dia izy avy izany tamin'ny fiaviana voalohany dia tsy iza fa Jesosy
Jesosy tao anatin'ny araka ny Jaona 7:17 dia niteny izy hoe tsy misy olona izay afaka niakatra tany an-danitra fa tsy ny zanaka ihany. Dia arak'izany niteny izy hoe niakatra tany an-danitra Jesosy tany amin'ny tolo ara-panahy ary nahita sy nandre zavatra rehetra tany ary avy eo indray zavatra izay hitany rehetra tany dia nijoroan'ny fahavolombelona avokoa. Ary ihany koa niteny izy hoe izay nandre ny fanambarany dia manisy tombo-kase fa marina izany ary vao hisy tombo-kase izy. Izany hoe ho tonga fananan'Andriamanitra izany olona izay miheno sy mandray izany. Izany hoe Jesosy niakatra tany amin'ny lanitra tolo ara-panahy ary avy eo nidina tetỳ ambony tany izy dia nijoro fahavolombelona niteny hoe mibabaha ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra dia satria ny fanjakan'ny lanitra rehetra dia niaraka tamin'i Jesosy dia lanitra rehetra ihany koa sy ny anjely tany an-danitra dia niakatra tany. Dia araka ny Jaona 1:20 dia hitantsika fa ny anjely rehetra tany an-danitra dia miaraka tamin'i Jesosy. Hitantsika hoe Jesosy dia maty ary nitsangana tamin'ny maty indray, izany hoe tany an-danitra izy dia avy eo nidina tetỳ ambony tany. Dia nisy anankiray ihany koa ilay olona izay niakatra tany an-danitra tsy Jesosy intsony olona io fa izy izany Jaona vaovao. Nisy 2 arivo taona lasa izay dia nisy ny Jaona apôstôly izay nanana vision nanana fahitana nahita ny tontolo ara-panahy tany. Dia tsy tena hoe fanatanterahana izay hitany tany tahaka izay mpaminany rehetra ihany koa, fa ny tena zava-dehibe dia ny hoe misy olona anankiray tokana ihany izay niakatra tany amin'ny tolo ara-panahy ary niverina tetỳ ambony tany amin'ny fiaviana voalohany an Jesosy. Tsy izy izany fa Jaona vaovao amin'ny fotoana fantanterahana fanambarana. Ary Jaona vaovao io dia nahita sy nahare ny zavatra rehetra tany an-danitra. Izany hoe ny fijoroana fahavolombelona olona izay nahita sy nahare ny tolo ara-panahy tany an-danitra io dia marina. Be dia be ny olona izay mijoro fahavolombelona hoe niakatra tany an-danitra izy ireo dia avy eo midina tetỳ ambony tany. Dia rehefa tsy araka ny Baiboly izany rehetra izany dia tsy marina izany. Dia raha niakatra tany an-danitra izy dia nahita ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny lamy lanitra fanjakana lanitra rehetra tahaka izay tity rano fanambarana 4. Tahaka ny ahoana ary izany? Nareo mbola sy tany mihitsy? Voasoratra mazava tsara izy araka ny fanambarana 4. Mety tsara be izany androany raha ohatra ka amin'ny alalan'ity teny ity dia afaka mijery ny fanjakan'ny ny tolo ara-panahy izany isika ary avy eo indray miverina midina. Dia nataoko sarisary ohatr'izao ilay izy mba ahafahanareo mahita anazy sary, mba ahafahanareo mahita anazy tsotsotra. Dia amin'ny fanambarana 2:20 misy varavarana 12 izay misokatra ao. Raha miditra anankiray amin'ireo varavarana 12 ireo isika dia mahita ny lavitra lanitra rehetra araka ny fanambarana 4 io. Dia misy andreo izay karazana olona izay mitranga ao anatin'io fanambarana 4 io misy ny Andriamanitra olona 4 fanafitsy oloana sy fiandrianana ary ihany koa ny zava-mananana 4. Dia ho azavaiko tsirairay ireo manomboka amin'ny andininy 1 faharoa ka hatramin'ny 7 aloha. Avy niakatra tany an-danitra i Jaona dia niakatra amin'ny fanahy aloha izany mazava ho azy. Dia hitantsika eto dia seza fiandrianana ary izay mipetraka ambony seza fiandrianana dia manana endrika tahaka an'izao. Dia hoe tahaka ny Jaspera sy Corneliana no ananany Cornelio dia misy tahaka ny emeralde manodidina anazy. Dia tsy iza io fa Andriamanitra. Dia voasorotsoritra io hoe tahaka ny vato jaspisy carnéole izy dia tsy inona io fa lanitra sy ny tany. Ny jaspi izay mangamanga ary ny carnéole izay menamena. Ireo dia manambara ny lanitra mangamanga sy ny tany izay menamena. Izany hoe midika hoe izay mipetraka teo ambony seza fiandrianana dia Andriamanitra izay nanarina ny lanitra sy ny tany. Ary misy ny avana izay mitara ny emeralda. Ny avana izay mijery ny araka ny Genesis 7:7-10 dia misy an'ilay fanekenana nataon'Andriamanitra tao aorian'ny tondra-dranony Noa tamin'ny andron'ny vanim-potoana Noa. Izany hoe midika io hoe mahamaitsomaitso anazy io dia midika hoe tsy miova mihitsy ny faneken'Andriamanitra. Izany midika hoe ny faneken'Andriamanitra dia mandrakizay. Afaka mijery isika amin'izany fa mitovy amin'ilay endrik'Andriamanitra izany izay hitany Ezekiela mpaminany. Dia andao hijeritsika ny 4 izay misy andreo
loha olona efatra amby 20 ny teny izy hoe misy loha olona efatra amby 20 sy seza fiandrianana efatra amby 20 manodidina ny seza fiandrianan'Andriamanitra dia misy loha olona seza fiandrianana efatra amby 20 ary misy loha olona efatra amby 20 mipetraka eo izay tsy izy fa ireo mitantana ny asan'ny fanjakan'Andriamanitra rehetra izany midika hoe any amin'ny fanjakan'ny lanitra dia misy mpiandraikitra izay olona miasa be dia be tsy hoe milalao fotsiny zareo na mipetrapetraka fotsiny fa tena misy fanahy izay miasa mafy be any amin'izany izany hoe iry zareo dia manao asa izay nanindrenana izy ireo ary manao izany asa izany izy ireo izany hoe raha misy mpitarika izay filoham-pirenena ohatra dia tsy tokony hisy minisitra ve miaraka sy manampy anazy amin'ny asa fanaovana ny administration rehetrarehetra amin'ny firenena manontolo tahaka izany ihany koa dia afaka jerena ohatran'izany ity firafitra anankiray ity dia ohatra ny mitovy amin'ny hoe mpiasa mpanjakana izy ireo dia ny akanjo fotsy ananan'izy ireo dia midika hoe asa marina ary ny satroboninahitra volamena dia midika voninahitra ndao isika ho any amin'ny andininy fahadimy indray voateny hoe nisy andreo elatra sy feo sikotrokorana inona ary ny dikan'izany ny elatra dia ny fihetsika nataon'ny anjely dia raha mijery ny Ezekela toko 1:7 isika dia misy miteny hoe ny anjely amin'ny tolo ara-panahy dia mihetsika tahaka ny elatra dia misy andreo feo sikotrokorana dia tsy inona fa ny baiko izay avy amin'Andriamanitra ary ihany koa ny fomba izay mibaikoan'Andriamanitra mba ahafahan'izy ireo manatanteraka ny asan'Andriamanitra sy ny sitrapony dia efa maninona ary ny tolo ara-panahy misy an'izany hoe asa lehibe izany hoe sahirana be zareo miasa ny dikan'izany hoe zareo dia miasa ho an'ny fanatanterahana ny sy nambaratelo lehibe an'Andriamanitra ny fanambarana dia misy ihany koa ireo jiro fito izay mirehatra eo anolohan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra dia tsy ireo fa ny fanafito eo anolohan'ny seza fiandrianana ary ireo dia ny mpitondra tenan'Andriamanitra ary iraka fito dia misy ny anjara asan'izy ireo lehibe indraindray izy ireo dia tena ihany koa hoe jiro fito izany hoe resaka momba ny asan'izy ireo ny jiro dia manazava maizina sa tsy izany ny dikan'izany dia hoe izy ireo no mitory ny teny manao éducation mampanabe izany hoe ireo izay fanahy tsy mahafantatra sy mahalala dia ampianarin'izy ireo dia voalaza ihany koa izy ireo fa maso anankifito ary ny maso ireo dia mijery sy manara-maso ny zavatra rehetrarehetra izany hoe afaka jerenareo ireo fanafito ireo tahaka ny inspecteur secret any mpanjaka manana ny andraikitr'Andriamanitra izy ireo ary mitety an'izao tontolo izao mba manao atatitra any amin'Andriamanitra daholo izany hoe ireo fanafito ireo dia tahaka izany avy eo indray ny andininy fahenina misy andreo ranomasina fitaratra eo anolohan'ny seza fiandrianana io inona ry ranomasina fitaratra io mba ahafahantsika mahazo tsara ny ranomasina fitaratra io tamin'ny fotoana izay nisan'ny Mosesy nahitany tamin'ny Mosesy nanamboatra ny tabernakely izy nanamboatra tahaka ny hoe endrika sy aloka sy tandidana izay namboariny dia inona ny tao anatin'io tabernakely izay namboarin'ny Mosesy io dia nisy an'ilay basina lehibe teo anolohan'io tabernakely io dia nisy an'ilay ohatran'ny hoe koveta ngeza be anankiray izay fisasan'ny vehivavy rehefa alohan'ny idiranao dia mba ahafahandreo mpirehetra izay miditra ao anatin'io toerana masina io dia afaka rehefa avy mandraraka rano anatin'io izy ireo dia tsy maintsy manasa ny tanana sy ny tongotra izy ireo raha tsy manasa izy ireo dia fahotana tonga fahotana izany ary mahafaty an'izy ireo izany hoe mila manasa sy ny tanana sy ny tongotra izy ireo zareo tamin'izany fotoana izany dia nanamboatra izany Mosesy taharaka izay hitany tany an-danitra dia natsoina tamin'ny fotoana Solomona izy hoe natsoina tahaka ny ranomasina fitaratra eo ny andininy ao amin'ny Hébreu toko 7:5 dia natsoina izy io hoe aloka sy tandidany zavatra hitranga izany hoe tsy tena zava-dehibe ny manasa ny tongotra sy ny tanana fa ny tena zava-dehibe dia manasa ny fanahitsika tahaka ny hoe raha ny zezasantsika dia manasa ny any anaty fanahitsika inona ary ny ao anatin'ny anaty fanahitsika dia tsy inona fa ny tenin'Andriamanitra tahaka izany hoe ny tena zava-misy marina izay an'io teny io dia tsy inona fa ny tena izay manadio ny anaty fanahitsika araka ny Jaona toko 5:17 dia efa niteny Jesosy hoe tamin'ireo mpianatra hoe madio raha teo ianareo ny teny izay efa lazaiko anareo dia araka izany hitantsika amin'izany hoe ny teny izay alohan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra ny teny nambaran'ilay boky mivelatra
dia misy foana io teny zay avy amin'ny boky mivelatra io dia izay misy an'Andriamanitra rehetra dia misy io ranomasina fitaratra io foana izay teny nambara io dia afaka mianatra bebe kokoa amin'izay nareo rehefa mandeha ny fanambarana toko 2020 dia avy eo indray misy an'ireo zava-mananana efatra izay manana maso be dia be manodidina anazy ireo mampatahotra be izany raha jerena fomba fijery ara-batana kanefa inona ny tena dikan'io zava-mananana efatra io dia tsy inona fa ny arkanjely anankiefatra raha mijery an'ireo arkanjely anankiefatra io nareo anatin'ny baiboly ny toko 20 dia miady amin'ny vondron-drakona izy ireo ary ao amin'ny toko 9 dia mitsara an'ireo izay mpamadika ary mijery ny asan'izy ireo araka ny baiboly nareo dia mitsara izy ireo ao fanambarana toko 9 dia afaka hitantsika amin'izany fa hoe miaramila mpitsara izany izy ireo dia inareo maso be dia be ireo tsy maso tena maso izy ireo fa fanahy avokoa ireo miresaka momba ny analinalina sy arivarivo matapitrisany ny anjely marobe ary antsony izy ireo hoe tafika masina araka ny salama toko 7:1 dia ireo ve zany tsy tokony hoe miaramila masina ary mijery Josoa toko 10:4 ka hatramin'ny 10:20 isika dia hitantsika hoe chef de l'armée izy ireo na hoe mpitarika mpibaiko ny commandant tafika lehibe ary eo ihany koa araka ny Ezekela toko 10 dia antsoina hoe kirubima dia milaza nareo tsara ireo voatoatan'ny lesonareo ary mijery ny 7 isika dia mijery an'ireo asan'ireo zava-mananana efatra ireo araka ny eo amin'ny 7 dia mahita ny anjara asan'ireo zava-mananana efatra ireo isika ao fanambarana toko 4 dia nampitahana tahaka ny liona zanakomby tarihan'olona ary voromahery izy ireo araka ny Ezekela toko 1 indray nefany dia zava-mananana anankiray dia manana ny endrika ireo endrika efatra indreo inona ny dikan'izany ny liona dia miteny hoe izay mitsara ny olona izay tsy mahafantatra sy mahatakatra ny teny na ny tenin'Andriamanitra antsoina hoe biby ara-panahy izy ireo dia ny asan'io liona hoe izany dia mitsara ireo olona izay tahaka ny biby ireo izay tsy mahafantatra ny tenin'Andriamanitra ary ny omby kosa dia mitsara sy manao ny ahidratsy rehetra amin'ny fon'olona izay mandray ny teny miasa tany izy izany miasa tany izay tsy inona fa ny fon'olona manarany ahidratsy rehetra izy ary ny olona indray kosa dia manavaka ny tsara sy ny ratsy ary ny voromahery dia mitsara an'ireo fanahy ratsy marina sy diso ny voromahery dia ny mpanjakan'ny fanahy dia tahaka an'izay ny asa samihafa n'izy ireo tsirairay avy fa afaka mitena koa isika hoe manana ny andraikitra izy ireo ireo andraikitra efatra ireo dia samy ataon'izy ireo zava-mananana tsirairay avy ireo ihany koa eo amin'ny 9 indray isika dia voalaza fa ireo zava-mananana efatra ireo dia manana elatra enina avy afaka jerentsika hoe ireo elatra eninareo dia loholona ao anatin'ny loholona izay ao anatin'ireo zava-mananana efatra ireo izany hoe ireo elatra ireo dia manampy anazy ireo afaka hoe mijery tsara hoe aiza avy ny alaina sy n'aiza n'aiza no alain'izy ireo dia satria misy zava-mananana efatra ao dia raha manana elatra enina avy izy ireo dia manana loholona enina avy izany hoe 6x4 24 dia manana 420 ny zava-manana ny loholona ao anatin'izy ireo izany hoe ireo zava-manana efatra sy loholona 420 dia miara-miasa tsara foana azonareo tsara ve hatreto misy an'ireo rafitra ny lanitra rehetra sy ireo fanahy rehetra izay ny an-danitra amin'ity fotoana amin'ny fanambarana toko 4 ry mpino an-tsaina amin'izao fotoana izao dia hitany janona ireo zavatra rehetra ireo tsy te handeha akany amin'io rafitra ny lanitra io ve nareo tsy te handeha makany amin'ny toerana izay misy an'Andriamanitra io ve nareo raha hita amin'ny tenanareo manokana atsangano tanana izay te handeha hoany te handeha ho an-daholo olona rehetra tsy izany ve kanefa ny ahoana rena fahatsika dia toerana izay andehanantsika ve sa ny toerana fanjakana lanitra dia ho avy aty amintsika tamin'izany tamin'ny voalohany ihany koa dia nieritreritra hoe raha maty dia mandeha makany amin'ny fanjakana lanitra nefa ho jerentsika amin'ny fanambarana toko 4 izay teny izay hoe marina tokoa ve sa tsia fanambarana toko 4:9 ary ny zava-mananana efatra dia samy manana elatra enina avy sady feno masina ny tenany rehetra manodidina ka hatrao anatiny ary tsy mitsahatra andro aman'alina izy manao hoe masina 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 tompoandriamanitra totoa ilay taloha ankehitriny aro avy amen namaky tsara daholo ianareo hitanareo ve nivaly an'ilay izy
isika avy no andeha makany amin'ny fanjakalanitra sa izay misy an'Andriamanitra sa ny fanjakalanitra izay misy an'Andriamanitra no avy aty amintsika eny araka ny teny izay nolazaina hoe ho avy izy ny Andriamanitra sy ny fanjakalanitra dia ho avy dia rehefa tonga io fanjakalanitra sy Andriamanitra io dia mila fantatsika hoe oviana ary aiza izy no tonga dia raha oviana ary izy no tonga amin'ny fotoana fanterahan'ny fanambarana izy araka izany araka ny fanambarana toko 120 rehefa tanteraka io Andriamanitra dia nampanantena fa ho avy miaraka amin'ny fanjakalanitra izy dia aiza indray ary izy no avy araka ny tenyny fanambarana toko 120 dia ho avy amin'ny lanitra vao sy ny tany vaovao izy araka dia misy olona ao anatin'io lanitra vao sy ny tany vaovao io Andriamanitra dia nilaza fa hoe ny tabernakeliny dia hiaraka amin'ireo olona izay mipetraka ao amin'io lanitra vao sy ny tany vaovao io ary nilaza izy fa hipetraka sy hiainao mandrakizay miaraka amin'ireo ary manantena ny fanjakalanitra isika izany raha ny fiainana mandrakizay ihany koa tsy tokony andeha makany amin'io lanitra vao sy tany vaovao io ve isika ny olona izay anatin'io lanitra vao sy tany vaovao io isika rehefa tonga io fanjakalanitra io dia isika no tokony fantanterahana izany tsy tokony ho tsara be ve raha isika dia tsy tokony tolera-panahy ireo voalohany indrindra mila fantaritsika hoe iza no mila fantaritsika raha te araka amin'Andriamanitra isika dia tisa fa ilaina resy iza no mila idiny ny reseny fantatsika hoe mila reseny ny Nikolaita sy ny Satana organisation Satana izay manana loha fitsitandroka folo izy ireo izay nahazo ny fahefana avy tamin'ny drako na araka ny hitantsika amin'ny fanambarana toko 17 raha maresana izy ireo sy ny miady sy mandresana izy ireo araka ny fanambarana toko 17 dia ny 12 dia idiny eo amin'ilay naresy ny fanjakalanitra Andriamanitra sy Jesosy dia petraka amin'ny sisa fiandrianan'i Jesosy ihany koa izy araka ny fanambarana araka ny andininy fa 120 dia amin'izao fotoana izao rehefa nandresy ilay naresy io dia tonga ilay naresy izy ary tsy izy irery ihany no miaraka miaina amin'Andriamanitra fa ihany koa ampahafantatra ny olona marobe izy tahaka izany araka ny fanambarana toko 7 misy andreo 144,000 izay vao izy tombokase amin'ny foko 12 ary ihany koa misy andreo olona miakanjo fotsy marobe tahaka izany antony ilazan'Andriamanitra hoe amelatra ny tranolainy amin'ireo foko 12 izy tahaka izany Andriamanitra dia ho avy amin'ireo foko 12 ireo izay miaraka amin'ilay naresy araka ny Matthieu toko 20 dia mpino tahaka ny ondry izy ireo dia araka ny Jaona toko 4:20 ihany koa dia anomana fitoerana ho an'azy ireo Jesosy araka ny Matthieu toko 5:30 andiny 1:30 ka hatramin'ny 4:30 dia Jesosy tonga teo amin'ny seza fiandrianana niaraka tamin'ny anjely marobe ary nanangona ny olona rehetra izy dia nanasaraka andreo olona marobe ireo tahaka ny fanasarana ny ondry amin'ny osy ary amin'izany fotoana izany dia niteny tahaka ny ondry izy hoe mpino tahaka ny ondry izy hoe ireo no mandova ny fanjakalanitra izay nomanina ho azy ireo hatramin'ny roenana izao tontolo izao iza ireo olona ireo rehefa mijery ny Jaona toko 7:20 dia ny 17 isika dia miteny Jesosy hoe izay mity anazy dia mitandrina ny teniny ary ho tian'Andriamanitra ihany koa izy ireo ary izy ireo dia toetra ao amin'atin'izy ireo rehefa miverina izy ireo izany hoe ireo mpino tahaka ny ondry izany dia tsisy fa ireo izay mitandrina ny tenin'Andriamanitra ny tenin'i Jesosy ary inona ny tenin'i Jesosy manoloana izay dia niteny izy hoe ny fanjakalanitra hozy izy dia omenandreo izay firenena mahavokatra araka izany rehefa tanteraka ireo teny ireo dia misy firenena anankiray izany izay mahavokatra tsy maintsy mitranga dia io firenena io dia tsisy fa ny foko 12 ny Israely ara-panahy vaovao lanitra vao sy tany vaovao sy ny tsionjo izay mametraka mamofo 12 isam-bolana izay nampanantenana tahaka ny ao amin'ny fanambarana toko 20 dia marina raha ve fa ny fanjakalanitra ny tolo ara-panahy dia miaraka amin'ireo foko 12 ny Israely ireo izay lanitra vao sy tany vaovao tianareo fantatra ary mba ahafahan'Andriamanitra midina miaraka amintsika tokoa izany dia tsy tokony ve ny olona tsirairay avy any amin'ny toerana izay misy an'Andriamanitra alohan'ny avy dia ina raha tokony ataontsika mba ahafahantsika tena mahafantatra hoe io tokoa ny toerana izay avian'Andriamanitra mba ahafahantsika mahafantatra izany dia mila mahafantatra tsara ny antony nampisehoana ny Jaona vaovao ny firafitra lanitra vaovao tany tolo ara-panahy isika Andriamanitra Jesosy dia nampiseho ny Jaona vaovao ny firafitra lanitra vaovao tany amin'ny tolo ara-panahy ny antony nampisehoana izany dia ny hoe mba ahafahany manorina ny fanjakalanitra ety ambonin'ny tany ahafahan'Andriamanitra avy ety ambonin'ny fanjakana ety ambonin'ny tany izany no antony izay nananganan'i Jesosy ihany koa ny fanjakalanitra ety ambonin'ny tany
dia ny antony izay niakarany tany ambony tany amin'ny lanitra ny tolarampanahy tany dia mba ahafahany manorina izany araka ny sitrapon'Andriamanitra mba tsy hoe ahitan'izay fotsiny ihany fa amorona izany fanjakalanitra izany ety ambony tany ihany koa tahaka ny ahoana ry io izay fanjakana voaforona io tenen'i Jesosy ao anatin'ny vavaka nampianaran'ny tompo hoe tanteraka ny sitraponao araka ny ety an-tany tahaka ny an-danitra dia 5:3 taona lasa izay dia nampiseho an'Andriamanitra tamin'ny Mosesy ny tany ary hoe mba hanonganana izany hanamganana izany taberna kely izany tahaka ny any an-danitra ety ambony tany dia 2 taona lasa izay ihany koa Jesosy dia nanao izay fanjakalanitra izay ary nijoro fahavolom-belany amin'izany ary amin'ny fotoana izay fanterahan'ny fanambarana amin'izao fotoana izao itsona vaovao io izay nahita ny lanitra tany amin'ny tolarampanahy tsy tokony hanangana fanjakana izay iavian'Andriamanitra tokoa ety ambony tany ve izy fa ho anarany mamorona izany dia ny zavatra izay hitany tany dia ny fanjakana lanitra amin'ny tolarampanahy kanefa rehefa tanteraka izany dia tsy maintsy tanteraka ety ambony tany tahaka izay any an-danitra izany hoe ny fanjakana izay misy an'ilay mpandresy ety ambony tany dia tsy maintsy voaforona araka izay ny foronona tany ambony tany an-danitra dia tahaka izany ny firafitra ny lanitra vaovao sy tany vaovao sy ny tandriana dia tahaka izao manaraka izao misy an'ilay naharesy misy ny filohan'ny département efatra amby roapolo misy an'ireo filohan'ny fanabeazana 7 misy an'ireo vondrin'ny loholona ny lehilahy ny vehivavy ary ny tanora ihany koa misy ny teninambara ary misy an'ireo filohan'ny foko 12 dia hijery bebe kokoa isika manodidina an'ilay naharesy amin'ny alalay naharesy izay miaraka amin'ny Andriamanitra sy Jesosy ary ny lanitra tontolo manontolo dia toriana ny teninambara ary raha tanteraka ny fanjakalanitra tahaka izay nampianarina io dia misy an'ireo département efatra amby roapolo izay manao ny asan'izy ireo ary ihany koa ny filoha fanabeazana anankifito izay hoe manamboatra mitory ny teny ary misy an'ireo département efatra ihany koa loholona vehivavy sy ny lehilahy ny tanora io izay miasa araka ny asan'izy ireo ihany koa dia misy an'ilay teninambara foana eo anolohan'ny sisa fiandrianana dia ireo olona rehetra izay mpikambana anatin'io dia manadio ny tenan'izy ireo foana amin'ny alalan'ny teninambarany boky mivelatra io dia miaraka amin'ny fanjakana lanitra io amin'ny fomba madio foana no idiran'izy ireo ao ary tsy maintsy miditra amin'ny faravarana ianareo vao afaka miditra an'io dia araka izany ireo filohan'ny foko 12 ireo dia varavarana 12 ary ny foko 12 rehetra dia mitondra voankazo avokoa mamovo avokoa dia inona ry zavatra io tsy io ve ny tena hoe fantaterahan'ny fanjakana lanitra izay any tolarampanahy mahafahan'Andriamanitra ho avy dia misy toerana ve izay ny foronana araka ny lanitra tahaka izao eto tahaka izany namoronana ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao sy ny tandria ary asehoko anareo ny sary izay tahaka an'ity dia mety tsy ho azonareo ilay izy sa tsy izany fa nefa ho asehoko anareo izany ho asehoko ny tena réalité an'izany ianareo fantaterahana anao dia ito izany ny sary izay fananganana ny fanjakana lanitra foko 12 sy ny tandria tamin'ny 1995 izy io tamin'ny 14 mars tamin'ny province ny Gyeonggi tany Corée du Sud foko 12 no foronina ary tamin'ny andro anankiray mitokana ary ihany koa filohan'ny département efatra amby roapolo sy filohan'ny mpanabe 7 ary nitsangana daholo izy rehetra ireo dia nanao fanekena teo anatrehan'Andriamanitra izy ireo tahaka izany ny foko 12 ny Israely ra-panahy vaovao sy ny tandria lanitra vaovao sy tany vaovao dia niforonana tamin'ny 1995 tamin'ny mars 14 ary nivory daholo ireo olona rehetra ireo mba anorenana ny foko 12 ary tamin'izay fotoana nanomboka tamin'izay fotoana izay dia nitombo be ny fanjakany sy ny tandria dia avy ny olona rehetra miditra anatin'ny fahavaravaraana 12 tsiraray avy arak'izay tokony ho izy dia nisy an'ilay 100 000 graduation izay tena hoe tsy nisy tahaka izany tany aloha rehetra tany nataony sy ny tandria be dia be ny olona izay manodidina 100 000 teo tonga teo amin'ny lanitra vaovao sy tany vaovao sy ny tandria tamin'ny alalan'ny fanarahana ny teny fahamarinana graduation farany io dia natolotra teo anatrehan'Andriamanitra ireo voankazo marobe ireo dia tahaka izany araka izay hitan'ny janona vaovao namorona ny janona vaovao ilay naharesy namorona ireo zavatra rehetra ireo dia tonga fanjakana lanitra izay nampanantenan'Andriamanitra hiaviana io toerana io dia tsy tokony mandeha makany amin'ny toerana io ve isika
tsy tia andeha nareo dia ahoana ry nafahantsika ho tonga any ao amin'ny fanambarana toko fahadimy indray isika dia resaka ny hoe fomba ahafahantsika mandeha makany ny lohateny amin'izany ny teny hoe ny boky voahizo tao mikase fito tsana vaovao izay nakatra tany tolo ara-panahy dia nahita ny boky voahizo tao mikase fito teo amin'ny tanakavanan'Andriamanitra ary fanambarana toko fahadimy dia manambara ny zavatra izay ho avy tamin'izany fotoana izany. Ny fotoana izay natanterahana izany dia mitovy amin'ny fanambarana toko fahefatra ihany. Rehefa avy nandefa ny taratasy tao fanambarana toko faharoa sy fahatelo hijanona vaovao dia mandeha amin'izay ny fanambarana toko fahadimy izay eo alohan'ny zaza fiandrian'Andriamanitra amin'ny tolo ara-panahy. Eto Jean dia mahita ny boky voahizo tao mikase fito eo an-tanakavanan'Andriamanitra ary nahita ny Jesosy izay nandray izany boky izany izy. Nahindray izy hoe rehefa nandray io boky io Jesosy dia ny zava-maneno efatra sy ny olona efatra amby roapolo dia faly dia faly ary ka ny koaka teo anatrehan'Andriamanitra izy ireo ary nanomboka ny hiran'ira vaovao izy ireo. Ny votoatan'izany hira vaovao izany dia ny hoe marobe ireo olona izay voavidy amin'ny alalan'ny rahan'i Jesosy ary ho tonga fanjakana sy mpisorona ho an'Andriamanitra ary ny fanjakana sy mpisoron'Andriamanitra dia ho voaforona. Ndao arany ho jerentsika ahoana fantanterahana izany. Jerentsika aloha voalohany ny amin'ny fanambarana toko fahadimy tsiraidray mba ahafahantsika mahita hoe mahagagatahaka ny ahoana ny fotoana izay nandrenesan'i Jesosy izany boky izany ka nahatonga andreo mpino rehetra manjelatra tany an-danitra ny hira sy ny hira vaovao ary tena hoe faly dia faly. Voalohany aloha maka ny fanambarana toko fahadimy andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo isika. Fanambarana toko fahadimy andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Ary hitako fa indrina izy boky voasoratra tao anatiny sy teo ivoany voapetaka mafy tamin'ny tombo-kase fito teo an-tananakavanana ilay nipetraka teo ambony seza fiandrianana. Ary hitako fa indrina isy anjely mahery ny antso tamin'ny feo mahery hoe iza no miendrika hanokatra ny boky sy hamaha-tombo-kaseny ary tsy nisy tany an-danitra na tetỳ an-tany na tany ambany tany na hasokatra ny boky na nahajery azy. Namaky tsara nareo aloha mba tsy hevi-kelanareo eo amin'ny fanambarana isaky ny toko tsirairay avy dia misy olona izay nahita sy nandre ny zavatra rehetra. Ao amin'ny fanambarana toko fahefatra dia misy an'ireo hoe niteny hoe hitako fa ary amin'ny toko fahadimy koa dia misy an'izay hoe hitako fa io no janona vaovao pastarika nampanantenaina. Raha mila fantaritsika hoe iza io dia iza nahita hoe ny Andriamanitra teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra ary teo indray izy dia nahita ny boky voahizo tao mikase fito. Karazana boky toy ny ahoana ireo? Tahaka karazana boky tao ahoana ny hoe fito be izao ny tombo-kasena nanaovan'Andriamanitra anazy dia tsy afaka mihitsy nisy olona izay teny ambony tany na tany ambany ranomasina namaky anazy. Tsy mantantena avy ianareo hoe inona ny boky io? Mba ahafahantsika mahazo io boky io dia andao tsika hiverina kely ny fotoana izay tany aloha tany amin'ny testameta vaovao satria nisy boky voahizo tao mikase ihany koa tany amin'ny testameta vaovao. Dia raha mahasara an'ity boky ity ianareo dia fantatrareo hoe boky tahaka ny ahoana io boky izay voahizo tao mikase teo an-tanan'Andriamanitra io. Dia vakiako anareo izany lazaiko aminareo hoe amin'ny alalan'ny bokin'ny testameta taloha voalohany dia hoe Isaia toko faha 7:20 ka hatramin'ny 4:40. Ao Jehovah dia miteny hoe mijanona ianareo ka mitalanjona tampeny masonareo ka aoka ho jamba ianareo. Ny antony nilazan'i Jesosy izany hoe antenen'Andriamanitra izany mba ho tonga jamba izy ireo. Ny antony dia hoe nametraka fanahy masondre atory tamin'ireo mpaminany Andriamanitra mba ahafahan'izy ireo matory tena mitorimaso lalina. Nankipy Jehovah mason'izy ireo ary nisaroana ny lohany. Izy ireo dia ny mpaminany izany. Izany hoe mila misy an'ireo zavatra izay tsy hitan'ireo mpaminany ireo, tsy zavatra fizika ity akory fa inona zavatra tsy hitan'izy ireo dia ny fanambarana manontolo dia tahaka ny hoe boky ny fanambarana dia tahaka ny hoe voahizo tao mikase ho anareo. Dia ny faminaniana izany dia ny boky voahizo tao mikase. Amin'ny teny sinoa io teny hoe faminaniana io dia hoe mangina sy mampiseho. Izany hoe mampiseho zavatra ankolaka. Nefa ny tena fantanterahana io zavatra io dia mbola tsy nampiseho aloha amin'iza amin'ireo mpaminany. Fa rehefa tanteraka ireo zavatra izay ho avy ireo amin'ireo ampiseho amin'ireo mpaminany ireo dia fahitana nampiseho an'izy ireo aloha. Tahaka izany izay hoe rehefa voasoratra tahaka ny voasoratra io izy dia tsy fantatry zareo aloha fa ny faminaniana dia milaza antsika aloha hoe ny zavatra izay ho avy any amin'ny fotoana manaraka. Dia io voatoatin'ny boky io dia voasoratra tamin'ny faminaniana izany nahatonga anazy hoe voahizo tao mikase.
Et on le donne à tena leur mena tamin'ny olona izay mamaky izy a Et quand on lui demande de dia lire, misy milaza ny tena hoe mahafantatra ny baiboly tsara dia miteny le olona io hoe tsy mahay alors celui qui tsy sait mamaky lire, aho c'est le pasteur. dia raha mena ny olona izay tsy mamaky indray a dia miteny izy hoe tsy mahay mamaky izy a satria tsy mahay mamaky izy Alors qui sont ceux qui sont devenus dia aveugles? le mahay mamaky dia paster ary le membre kosa an'ireo izay tsy mahay mamaky dia nefa ny a tsy misy mahay izy rehetrarehetra Vous ireo devez dire que vous ne dia savez izy pas. zany ireo olona izay Et tonga ce qui se jamba passe, c'est que certains dia ireo olona ireo zany pasteurs expliquent pitarika sy ny les paroles mpino de prophétie de Dieu izany hoe raha tsy mahafantatra zany nareo dia tokony hiteny hoe tsy mahafantatra fa ny zavatra misy a dia ny paster sasany dia manazava anio teny fanambarana ny Andriamanitra io a amin'ny alalan'ny avec leur bouche, ils sont proches. didin'olombelona inona ny fanazavana ny didin'olombelona Où demeure Dieu? miteny amin'ny alalan'ny lelan'izy ireo fotsiny izy ireo hoe tompo jeo tompoko kanefa ny a ny À l'homme, mais fon'izy ireo dia manalavitra an'Andriamanitra aiza Andriamanitra no mitoetra tsy eo amin'ny fon'olombelona ve qui fait izany hoe ny fon'Andriamanitra dia ho avy amin'ny olona kanefa io fo io a dia nanalavitra an'Andriamanitra parce que c'est complètement différent. dia izay no mahatonga ny olona izay miaina ao anatin'ny fiainam-ponona izay tsy misy ifandraisana famonjena mihitsy dia izany no didin'olombelona satria mifanohitra teraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra izany izany hoe fantaniana izany dia hoe Andriamanitra ve dia ametraka an'io boky io vao izy tomboka sy foana mandrakizay dia vita ohatrao araka ny Habakoka toko faharoa andiny fatelo rokatra fatelo dia misy an'ilay fotoana anankiray izay voafaritra Cette prophétie, atanterahana an'io n'est-ce pas un livre que dia Dieu Andriamanitra tsy maintsy anteraka an'io a implan izay napetrany noho izany a io boky vao izy tomboka sy io ve zany Comment cela va-t-il s'accomplir et comment est-ce tsy ho tanteran'Andriamanitra pour nous en révéler le vrai sens? tahaka ny ahoana raha zany no fantanterahana io ary ahoana no fanokafana sy hitoriana an'io teny io mba ahafahanantsika tena hoe mandray an'ny tena dikan'ilay izy Alors le peuple élu, certes, fanambarana Dieu étranger, Ezekela toko voalohany a ka hatramin'ny fahatelo manambara tsara io zavatra io amin'ny fotoana io hoe Rofina no lazaina an'izany alors que le peuple élu était en ny captivité, mponina mpino voafidy a tao anatin'io a firenena voafidy a dia lasa niray tamin'ny Jentilisa il choisit Ézéchiel, dia ireo mbola tao ambanin'ny paradis de Dieu dans le monde Jentilisa ireo olom-boafidy qui a tout vu dia nisafidy et tombe an'i Ezekela Andriamanitra ary nampiseho an'ny paradisan'Andriamanitra tamin'ny tolo-ara-panahy izy ho an'i Ezekela ary Ezekela izay nahita an'ireo rehetra ireo dia nahita an'izany dia lafo tamin'ny akohaka tamin'ny tany izy ary nampisangana anazy Andriamanitra avy eo dia nanokatra ny dit à Ézéchiel de boky vao izy tomboka se izay orana taratasy Andriamanitra et qu'il doit aller dia avy prêcher eo au peuple voasokatra iny rebelle ary niteneniny Ezekela hoe sokafo io ome raiso ity ary Il lui dit hoano dia torio amin'ireo mpino mais d'aller izay dire à la maison rebelle d'Israël, mpamadika sy mafilo quand tu prêcheras, que ces dia gens niteny izy hoe aza mandeha makany firenena Jentilisa fa teneno amin'ireo taranakapidina ny Israely ma parole. Tu n'as qu'à dire que telle est la parole du Seigneur. fa rehefa mitory teny ianao a dia aoka ireo olona ireo na mino na tsy mihaino izy ireo a dia tsy maninona izany fa teneny fotsiny hoe teniko ity tenin'Andriamanitra zany Donc ce n'était pas des choses qui se teneny sont hoe accomplies tahaka à izay ny cette époque. teniny Jehovah'Andriamanitra Cela s'est accompli au premier avènement de Jésus, n'est-ce pas? dia Ezekela avy eo a Jésus a reçu tsy nahita izany tamin'ny fahitana fotsiny ve izy zany dia narohatra izany izy et l'a prêché. izany hoe tsy fotoana izay tsy zavatra tanteraka tamin'izany fotoana izany zany io fa tanteraka tamin'ny fiaviana voalohany Jesosy D'aider sa fille. Jesosy a dia nahazo ny boky mivelatra ary nihinana izany ary nitory a tamin'io taranakapidin'i Israely izy dia vehivavy Jentilisa anankiray tonga taminazy a dia nanontany anazy hoe mba ampio aho izy mantsy an'ilay mantsy an'i Jesosy dia hoy Jesosy mantsy anazy hoe tsy nalefa aho afa-tsy tamin'ny taranaka mpiodin'i Israely ondry verin'i Israely dia ny zavatra teny Jesosy eo a dia hoe ny zavatra izay niseho tany amin'ny tantanan'i Ezekela dia tsy midika ve zany hoe tanteraka izay tenin'ny Que doit faminanian'i Ezekela izay dia rehefa nitoriana io teny io a dia nihaino ve ireo olona ireo sa tsy nihaino ireo olona ireo tsy nihaino tsara izy ireo il a dit tsy nihaino tsara izy ireo a dans 24. fa inona no tokony ataon'i Jesosy La vraie volonté mila miteny Jesosy hoe ity teny ity a dia tsy tena avy aminazy fa tena avy amin'Andriamanitra prêche est maintenant annoncée. avy amin'ny raiko hozy On izy annonce à nouveau tahaka izay nilazana anazy atao amin'ny Jaona toko faefatra ambin'ny roapolo andiny faefatra ambin'ny folo hoe toriana ny teny reçu la parole ny tena zava-dehibe dia ny hoe tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ity boky mivelatra ity dia naseho dia maneho hoe Jesosy dia nitory teny ary izany a dia nolazaina nolazaina indray hoe ireo izay nampianatra tamin'ny alalan'ny nampianarina ny lalàn'olombelona ihany a Jésus, n'est-ce pas?
dia tsy nandray ny teny nambara n'Andriamanitra fa izay nandray ny teny nambaran'Andriamanitra dia nandray araka ny sitrapon'Andriamanitra nandray ny teny Jesosy izy ireo. So dia nitory tamin'izy ireo tamin'ny Israelarabatana. Ny tsy fantatry izy ireo dia hoe Andriamanitra dia naraka tamin'i Jesosy dia izay no ianarantsika amin'izao fotoana izao. Inona ny zava-mitranga rehefa mahafantatra n'Andriamanitra marina isika araka ny Janao 7:7 dia mahafantatra n'Andriamanitra isika dia mahafantatra ny mahazo ny fiainana mandrakizay ary mahafantatra ihany koa an Jesosy izay niraka nalefany. Raha fantatsika hoe aiza Andriamanitra dia fantatsika hoe aiza misy toerana misy an'Andriamanitra. Izany hoe ny fandrenesana ny teny nambara ny fanambarana io dia mandray ny fanambarana ary mandray ny tenin'Andriamanitra ary amin'ny alalan'ny fahafantarana n'Andriamanitra dia mahazo ny fiainana mandrakizay isika dia izany hoe zava-dehibe zany io. Io zany no filaharany fanomezana ny fanambarana taka amin'ny tontolo tany amin'ny testamenta taloha. Ary miverina amin'izao fotoana izao indray tsika dia misy an'ilay boky voahizy tomboka sy 7 izay teo amin'ny tanakavanan'Andriamanitra. Karazana boky manao ahoana ireo mba afa antony hoe nanana fiainan'Andriamanitra anazy tahaka izao amin'ny tomboka sy 7 izany hoe nafenina izy io. Nafenina dia tsy inona fa ny faminaniana. Inona amin'ireo boky anaky 7 ary ny hoe boky izay hoe faminaniana dia tsy inona ny fanambarana izany. Naseho tamin'ny Jaona apôstôly io tamin'ny alalan'ny fahitana 2 arivo taona lasa izay. Dia arak'izay zavatra hitany no nosoratany. Dia nosoratana tamin'ny fanoharana izany ireo. Noho izany Andriamanitra dia nanisy tombokasy io boky io tamin'ny alalan'ny tombokasy 7 ary nanafina anazy tamin'ny fanoharana. Ary efa mijery Matthieu 10:10 isika ny 10 ka hatramin'ny 10:20 dia Jesosy ny teny tamin'ny fanoharana mba ahafahana manafina ny fanjakan'Andriamanitra, fanjakan'ny lanitra. Tsy nanao izany izy samarery izy fa arivo taona tao alohan'izay araka ny Salamo 7:2 dia Andriamanitra koa dia niteny tamin'ny fanoharana, hiteny amin'ny fanoharana. Inona ny zavatra voaafana tao anatin'io mba antony hanafenan'Andriamanitra anazy? Dia ny teny tsy ambaratelo n'Andriamanitra izay tanterahan'Andriamanitra. Fa inona ary ny zavatra tian'Andriamanitra tanterahana? Niezaka izy hanavitra izao tontolo izao izay isaika maty, efa ho faty. Tontolo izay feno fahotana ihany koa eo ambanin'ny Satana. Tsy izany hoe sitrapon'Andriamanitra hoe mela ny fahotan'ny olona rehetra ary amihan'izy ireo fanjakan'Andriamanitra sy fanjakan'lanitra sy iarahana amin'izy ireo mandrakizay. Izany asa rehetra sarobidy izany dia nafenan'Andriamanitra tao amin'ny fanambarana. Noho ny fahotana dia Andriamanitra nialan'izao tontolo izao, tsy izany ve? Dia tsy izany hoe mahafaty ny olona rehetra amin'izao tontolo izao. Noho izany mila manala ny fahotana isika ary misambotra ny Satana rehetra sy ny devoly izay mampalota antsika amin'izao. Tahaka izany amin'izao fotoana ny fananterahana fanambarana izao dia misy ny ady ary Andriamanitra dia efa nanao planina ny hiady sy handresan'ny Satana ary hisambotra sy hanidy anazy anatin'ny lavaka sy hitanao. Dia noho izany i Satana sy ny devoly dia tsy tokony hafantatra io zavatra io mihitsiny. Ary tsy tokony hanakatsakana ny asa io mihitsy dia izany no antony hanafenan'Andriamanitra anazy tsara. Azonareo ve? Dia aloha ary mila ametraka fantariana kely aminareo. Jaona vaovao dia niakatra tamin'ny tolaram-panahy ary nahita ny boky voahizy tomboka sy 7 izy teo an-tanakavanan'Andriamanitra. Dia io boky io dia ny fanambarana nosoratan'i Jaona apôstôly. Tsy mitovy amin'ny boky rehetrarehetra io. Iza nanoratra io boky izany dia tsy iza fa Andriamanitra. Tahaka ny ahoana noratany anazy? Dia raha mijery ny Isaia 4:4 isika dia hoe nampanantena mihitsy ary Andriamanitra fa hantanteraka ny zavatra rehetra izay hitany izy. Zavatra izay nampanantena ny rehetra dia tsy maintsy tanterahany avokoa. Noho izany ireo rehetra izany dia tsy maintsy tanteraka amin'ny fotoana farany, farandro. Iza naroatra n'io boky io Andriamanitra naroatra anazy, izy tenany mihitsy. Dia iza izay tsy maintsy nateraka n'io faminina io. Dia tsy nisy olana fantatra mihitsy izany. Azonareo ve? Noho izany voasoratra fa tsy misy olona izay teny an-danitra na teny ambany tany na teny ambony tany na teny ambany ranomasina izay nahita sanare izany.
afaka nanokatra sy namaky izany zany hoe tsy nisy olona nafantatra mihitsy zany dia tsy maintsy miteny zany tsika hoe tsy fantatsika tsy zany ve nefa ao anatin'ny Isaia toko fa 7 ihany koa ireo izay afaka mamaky sy izay mahay mamaky sy tsy mahay mamaky dia tsy misy olona nafantatra mihitsy noho izany tahaka na ampianaran'izy ireo izay manao fampianaran'olombelona dia mipastera amin'izao fotoana izao ihany koa dia manao fampianarana araka ny didin'olombelona nefa samihafa izany satria io boky io dia miteny hoe tsy mahazo manampana manaisitra amin'ny fanambarany mihitsiny satria ho tanteraka amin'ny alalan'ny tsy fanasorana sy fanteterana amin'io fa nefa nareo raha manampy sy manaisitra amin'io dia ho hafafa be aminareo raha ohatra ka mahazo ilay rehefa mahazo ilay tena fantanterahany ianareo tsy azonareo mihitsy io izany hoe fahotana lehibe izany no antony Jesosy nampatongana an'i Jesosy nampitandrina hoe tsy misy olona izay afaka mandeha makany amin'ny fanjakana lanitra ary mahazo loza izy raha vao manampy sy manaisitra amin'io ary ny tena izany Jesosy dia nefa misy indray ireo pastera izay mbola manao interprétation any fanambarana arak'izay tian'izy ireo dia misy andreo izay hoe pastera miantso an'io taratasy io boky io hoe taratasy fananana hono io dia hoe ireo zava-maneno efatra dia filazantsara efatra hono nefa vitantsika tao anatin'ny boky filazantsara efatra io fa hoe efa hitantsika teo aloha fa io zava-manenana efatra io arkanjely ahoana ary ny ifandraisany hoe zava-manenana efatra sy ny filazantsara no ifampitovy izany hoe manampy sy manasitra ny fanambarana ny tiany atao amin'izany tsy azo atao mihitsiny tsy fampianarana ihany koa ny fanambarana dia efa manala sahady sy manaisitra izany dia mila mahazo tsara sy mahatakatra tsara isika mba ahafahantsika tena mitory tsara an'ity teny ity dia voalaza fa hoe ijaona ihany koa dia nitomany mafy no tsy fisin'ny olona izay afaka mamaky sy manokatra an'io inona ny antony anokafana izany ny antony tomany izany hoe raha tsy misy afaka manokatra an'io dia tsy misy famonjena tanteraka sy ny sitrapon'Andriamanitra ihany koa tanteraka sy ny fanjakalanitra dia tsy misy ho azo ireo rehetra ireo raha tsy misokatra ny boky dia Satana raha tsy voasambotra dia tsy manana safidy hafa isika fa tsy miaina ao anatin'ny fahotana mandrakizay dia tahaka izany no fantatry Jaona dia nitomany be izy avy eo tomany mafy izy avy eo tomany mafy be zany Jaona tao anatin'izay tsy izany hoe ny zava-dehibe zany dia ny hoe rehefa nitomany izy dia nisy andreo olona raha hita amin'ireo olona efatra amby roapolo izay niteny taminazy hoe misy olona izay afaka manokatra n'ity tombo-kase ity izy ireo olona ireo ry mpino an-tsaina araka ny andinin'ny fahadimy dia ny hoe ireo izay taranak'i Davida no liona taranak'i Davida no afaka manokatra io araka ny fanambarana toko 2:29 ihany koa dia Jesosy dia miteny an'izay hoe taranak'i Joda izy taranak'i Davida ina ary ny dikany hoe manokatra an'io tombo-kase io ny dikany hoe manokatra an'io dia hoe rehefa vao izy tombo-kase ilay izy karaha manokatra anazy izy dia fanoharana aloha ny dika izay voalohany izany hoe ny tenina ampanantenana dia nafenina tamin'ny fanoharana fa tsy izany ve ary amin'izao fotoana izao ny teny izay nampanantenana dia tanteraka ary efa tanteraka ny izany dia mipoitra ny tena fanatanteran'ilay izy ny réalitéany izany ny réalitéany izany no tsoina hoe révélation dia araka ny toko 9 sy 10 dia nisokafan'i Jesosy tanteraka tokoa nanomboka tamin'ny voalohany ka hatramin'ny 9 ny tombo-kase ary nisokafany amin'ny tombo-kase 7 amin'ny farany dia mipoitra ny réalitéany rehefa nisokafan'i Jesosy ny tombo-kase dia mipoitra ihany koa ny réalité rehefa nitsofina ny trompetra dia raha zavaina tsotsotra amin'ny sary arak'izao dia ny boky vao izy tombo-kase dia misy kintana 7 mipoitra ary rehefa tena mipoitra teraka izy ireo dia tsy kintana 7 mipoitra fa iraka anaky 7 dia rehefa mipoitra zany réalité an'io tahaka izao dia ny olona notsoina hoe fanambarana azonareo ve rehefa fanambarana kintana voasoratra anatin'ny boky dia ny zavatra hitantsika dia ny iraka 7 azonareo ve inavy ary ny fepetra izay ahafahana manokatra ny tombo-kase ny fepetra dia hoe satria izy nandresy izy nyresen'i Jesosy ao amin'ny jaona toko 4:17 dia niady sy nandresin'izao tontolo izao Jesosy inona ary ny dikany hoe niady sy nandresin'izao tontolo izao araka ny Efesiana toko 2:2 dia misy an'ilay Satana izay devoly no
mitondra izao tontolo izao dia mila mandresana satana sy devoly zany izay mitondra izao tontolo izao. Inona ary ny antony mahatonga izay hoe tsy maintsy mandresana satana izay? Dia ny dikan'izany tena hoe mahafantatra ny tena realitean'ny satana, ny identitéany sy ny asany ataony. Satria efa niady sy nandresana satana izy tamin'ny voalohany dia fantany tsara hoe inona tsy ambaratelon'ny satana io ary inona no ataony sy inona koa no sakanasakana izay ho ataony io satana io. Raha fantanao hoe olona psikology olo io dia ahoana mbola ahafahanao voafitaka amin'ny olona indray? Tsy ho voafitaka mihitsy ny akony izany hoe tahaka izany ireo olona izay tsy mahafantatra ireo izay voafitakan'io mpamitaka io psikology io. Dia raha fantan'izy ireo hoe psikology io dia tsy ho voafitaka intsony mihitsy izy. Noho izany arak'izany tiako fantatra ireo hoe ity satana izay devoly ity dia manakatsakana ny asan'Andriamanitra. Dia ny fandresen'i Jesosy zany no fipetrahafahana manokatra ny tombo-kase. Ny tena zava-dehibe nefany dia ny hoe fanokafana ny tombo-kase dia tanteraka ireo fampanantenana. Tahaka ny hoe Jesosy nandresy tany amin'ny tontolo ara-panantiny an-danitra dia misy ihany koa izany tsy maintsy olona izay mandresy eto ambony tany mba ahafahana mahita sy mandre sy mitory ny teny izay tanteraka. Tahaka izany hoe rehefa tanteraka ny teny dia misy olona anankiray izay mahita sy mijoro vavolombelona ireo teny rehetra ireo dia tsisy fahijonana vaovao mitarika ny ampanantenana avy tamin'i Jesosy araka ny lazain'ny Amosa 7:7 Andriamanitra dia tsy miasa izany mihitsy raha tsy mampiseho ny tsy ambaratelony amin'ny mpanompony aloha izy izay mpaminany. Araka ny hitantsika ao amin'ny fanambarana 2:2 ny fanambarana dia niakatra teny amin'ny tontolo ara-panahy izy ary nampiseho anazy any mitomboka ny voalohany ka hatramin'ny farany fanambarana ary nantanteraka izany tahaka ny ety ambony tany dia nampiseho anjaona izy an'ireo zavatra rehetra ireo izay niteny hoe izaho jaona hita sy nareo zavatra rehetra ireo araka ny 2:20 ary avy eo niteny izy amin'ny 2:20 endana mandeha makany amin'ny fiangonana ianao ary mitory an'ireo teny rehetra ireo. Dia rehefa isaky ny tokony ny fanambarana rehetra dia misy an'ilay pastera miteny anankiray hoe nahita ary nahita aho ary hitako fa indro. Tahaka n'io pastera io dia mila mandray an'izay fijorana vavolombelona izay isika amin'ny alalan'io pastera io. Dia andao ary hijery isika hoe ahoana io teny io no ahafahany tonga aty amintsika mba ahafahany hoe tahaka ny ahoana no ahatongavan'io teny io aty amintsika ohatran'ny ny procédure ahafahany tonga aty amintsika. Jesosy aloha nanokatra ny fanambarana tombo-kase. Izy no tena zanak'ondry tonga nandray ny boky avy teo amin'ny tanakavanan'Andriamanitra izay nipetraka teo ambony seza fiandrianana ary avy eo izy tena nanokatra n'izay boky izay mba hanokafana ny tombo-kase io. Tahaka ny ahoana mahasarobidy an'io io andin'ny fafito eo tena sarobidy be. Misy fankalazana lehibe any an-danitra satria nahoana satria io no afiandohan'ny fizarana ny tombo-kase any fanambarana azafady. Araka ny fanambarana toko voalohany andin'ny voalohany dia misy ny filarana nomezana ny fanambaranao. Misy any Andriamanitra izay manome an'i Jesosy an'ilay boky voaisy tombo-kase. C'est donc la révélation de Jésus-Christ. Pourquoi? Parce que c'est Jésus qui a reçu. Io zany no fanambaran'i Jesosy satria Jesosy no mandray an'io boky io. Voaisy tombo-kase io ary izy manokatra anazy. Les choses qui doivent arriver bientôt. Donc ce sont les événements de tous les chapitres. Dia zavatra izay nomena anazy teny hoe zavatra izay tsy maintsy hitranga ho tonga faingana tsy nantsany fanambarana toko voalohany ka hatramin'ny 22. Dia zavatra izay ny ampisehoiny an'ireo zavatra izay teraka ireo dia tsy nafareo mpanompony. Dia mba ahafahana mampiseho an'izay mpanompony izay dia nandefa an'ilay anjely tany amin'ny tsaona vaovao izy tany amin'ny tsaona. Dia zany hoe fiandohan'ny nanomezana ny fanambarana zany dia avy eo tamin'ny voalohany tany amin'Andriamanitra dia tany amin'ny Jesosy. Dia any amin'ny Jesosy ny antony izy. Izany mahazava-dehibe an'ilay izy hoe ny zanak'ondry mandray an'ilay boky voaisy tombo-kase io avy teo amin'ny tanakavanan'Andriamanitra. Ary andao hijery amin'ny alalan'ny sary akaiky kokoa misy an'ilay boky voaisy tombo-kase teo amin'ny tanakavanan'Andriamanitra ary avy eo nandray an'iny Jesosy. Ary Jesosy dia anteraka n'io boky io ary amin'ny alalan'ny fanokafana ilay tombo-kase tsirairay avy. Ary efa tanteraka efa misokatra ny boky io dia tanteraka daholo ny zavatra rehetrarehetra izay voasoratra ao. Dia araka ny teny izay lazaina hoe Jaona dia ny anjely dia tonga tany amin'ny Jaona rehefa mijery ny toko 10 isika amin'ny fanambarana. Ny anjely dia nitondra ilay boky voaisy boky izay nivelatra io nomena ny Jaona. Ary avy eo rehefa avy nisokafana ilay boky iny ao amin'ny toko 9:9 Jesosy dia name an'ilay boky anytany amin'ilay anjely amin'ny toko 10
Ary avy eo amin'izay le anjely tsy hitazona nino anazy rery fa tsy tokony hozarainy amin'janona ve iny zay mpanompo. Dia avy eo amin'izao fotoana izao zany dia ny teny dia nomena ny janona ary inona nataony janona nohoaniny niraisiny le izy dia nohaniny ary naminany izy amin'ireo olona maro sy firenena maro ary mpanjaka maro. Satria nahoana? Satria ny olona rehetra dia nandray ny didin'olombelona dia mila mandray vaovao indray ny tenin'Andriamanitra izy ireo. Voatory tamin'ny fiangonana rehetra ny teny ary olona rehetra izay mandray izany teny izany dia tonga mpanompo avokoa. Tsy tonga mpanompo avokoa izy ireo fa ireo izay tonga mpanompo dia ireo izay mitandrina ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe fanomezana ity boky ny fanambarana ity dia milaza hoe torinina amin'ireo teny olona maro be ireo izy ary ireo izay olona nandray anazy no tonga mpanompo. Ary amin'ny jeran'ny fanambarana toko 7 dia sy ny toko 7 isika dia ireo izay mandray amin'ny boky ny fanambarana eo amin'ny janona io dia voajinja vao izy tomokase dia ireo ny olona 70. Ireo ny realitean'ny tena realitean'ny mpanompo. Dia arak'izay io no filalana namezana ny boky ny fanambarana. Dia mila mandray ny boky ny fanambarana isika mba ianareo mba ahafahanareo mandray an'Andriamanitra sy ny fiainana mandrakizay sy fanjakalanitra. Ny tena zava-dehibe dia ny hoe io boky io nomena ho an'ny olona anankiray tokana ihany dia tsisa fahijanona vaovao. Dia amin'ny alalan'ny janona no andraisan'ny olona rehetra ny boky ny fanambarana mivelatra. Tahaka nampanantenana dia Jesosy sy ny anjely dia fanahy fa i janona izay nofo kosa no mena io boky io. Izany hoe tsy afaka mandray nyity teny nambara ity isika raha tsy amin'ny alalan'ny janona irery ihany. Izany hoe i janona izay nandray ny teny nambara avy tamin'Andriamanitra irery dia manana andraikitra ny hitory an'ity teny ity. Izay zavatra hitany sy ireny. Dia ny finoana marina dia ny hoe fandraisan'ny olona rehetra ny teny nambara avy tamin'Andriamanitra io izay nitorian'ny janona. Izany hoe mila manana ny finoana izay mitandrina ny teny izany isika. Raha tsy olona zavatra sarobidy io dia tsy mila mihaino an'izany akory nareo fa tena sarobidy be nefa izany. Sarobidy tahaka ny hoana nefa izy izany. Amaka ny fanambarana toko 5 sy ny 7 hatramin'ny 10 isika izao. Fanambarana toko 5 ny 7 hatramin'ny 10. Ary ny raha firam-baovao izy ka nanao hoe ianao no mendrika haka ny boky sy hamantomboka seny fa voavono ianao ary ndranao no nanavotanao an'Andriamanitra olona avy tamin'ny fokom-pirenena rehetra sy ny samihafa fiteny sy ny olona ary ny firenena rehetra ary efa nataonao fanjakana sy mpisaona ho an'Andriamanitra ireo ary manjaka ambony tany izy. Amen. Namaly tsara nareo tena zava-dehibe ho antsika iny teny iny ary manome fanantenana be. Satria Jesosy nandresy ary nandray ny boky teo an-tanan'Andriamanitra izy ary efa nanokatra ny tombokase izy dia inona zavatra nitranga. Maro be ireo olona izay voavidy tamin'ny rahan'i Jesosy, rahan'ny zanak'ondry ary voavonjy ary ny fanjakana sy episorin'Andriamanitra dia voaforona ary manjaka ambony tany izy. Tena sarobidy tokoa izao. Iza ny tena tokony mena ny teny io? Tsy iza fa ny mpitarika kristianina izay eto ambony tany izao tontolo izao. Satria tanteraka amin'izay ny asan'ny famonjena tamin'ny alalan'ny rà ny zanak'ondry. Isika dia ny hira fitarana be dia be momba ny heran'ny rà ny Jesosy nefa raha tsy fantatsika akory hoe roviana ho an'iza ary amin'ny fotoana ahoana no tanterahana izany dia tanteraka miaraka amintsika izany. Maro be ireo olona izay voavonjy raha toka mihaino tsara sy mahatakatra nyity teny ny fanambarana ity ary mampafantatra sy mitory anazy ireo ireo pastera maro be amin'izao tontolo izao. Noho izany mihaino tsara ianareo ary manantena hoe ho takatra ireo tsara izany ary ihany koa ho tanteraka amin'izay ny fianakaviam-ben'ny finoana. Voalohany indrindra aloha ireo zava-manana efatra sy ireo olona efatra amborapolo dia tena faly dia faly tokoa ka ny hirahira vaovao izy ireo ary inona ilay hira vaovao mila mahafantatra izany isika. Ny hira dia ny hoe filazantsara ny faminaniana. Raha mijery ny Deutéronomie toko 2:13 dia ny 7:20 ka hatramin'ny 2:20 isika sy ny 7:17 ihany koa dia niteniny tamin'izy ireo Andriamanitra hoe manao rata hira ho an'ireo mponiny Israely, firenen'i Israely izay mampafantatra ny zavatra ho avy. Dia nataon'izareo hira izany ho hiraina.
Alors, si le cantique ary raha hira raha ny faminaniana dia inona raha ny hira vaovao le nouveau cantique ny hira vaovao a dia ny hira izay mbola tsy faheno mihitsy hatramin'izay c'est un cantique qu'on n'a jamais Zany dia midika hoe entendu auparavant. ny faminaniana zany a dia tsy mijanona ho faminaniana fotsiny fa rehefa mipoitra ny fantanterana ara-batana a dia izay fantanterana ara-batana izay no ampahafantarana Cet accomplissement Zany hoe physique que l'on fait connaître. ny hira vaovao zany a dia ny fantanterana ara-batany De l'accomplissement physique de la faminaniana izay nosoratana Azonareo ve? l'accomplissement physique. Vous comprenez? raha mifantarana indray hoe iza ny miran'io firana vaovao io a dia ao amin'ny fanabarantoko fahadimy dia misy an'ireo zava-manana efatra sy lohal'ny efatra amby roapolo a dia miran'izy mira izany raha amin'ny ara-panahy ny tolo ara-panahy fa ao amin'ny fanabarantoko efatra ambin'ny folo kosa dia misy an'ireo izay mira izany iray vaovao izany ao alohany tsy zafiandran'Andriamanitra zava-manana efatra lohal'ny efatra amby roapolo a dia ireo dia 144 000 izay vao izy tomboka se izany hoe ireo folo ambokatra voalohany folo ambokatra Il est dit qu'il chante les dia ho hitantsika landala kokoa izany rehefa avy eo Ça, nous verrons un peu Fa- plus en détail un peu plus azonareo ve tard. le hoe hira vaovao zany hoe rehefa ireo hoe Donc, mira lorsque ny les quatre firam-baovao ireo les 24 vieillards chantent le nouveau cantique, zava-manana efatra sy roa efatra amby roapolo a s'accomplit, dia ils chantent le nouveau mampafantatra izy ireo hoe pour tanteraka connaître ilay le fait que c'est faminaniana soratana tany aloha inona rio fipoirana ara-batana io fantanterana ara-batana io dia tsy inona fa ny fividianana andreo olona marobe a tamin'ny rahan'i Jesosy ary raha ny tena izy hoe nividy olona avy tamin'ny rahan'i Jesosy ary namonjy azy a aiza raha misy andreo Jésus et les sauve. olona sy tamin'ny foko-pirenena sy samy hafa fiteny ireo io a no toerana izay C'est l'endroit misy antsika eo ambanin'ny fahotana du péché, n'est-ce pas? satria io no toerana izay Parce que c'est le amoahana lieu ireo où on fait sortir olona avec le sang avy amin'ny alalandrahan'i Jesosy mba hahafahana mamelaheloka anazy ireo des péchés. ireo no olona izay misy ny fambaboana eo ambanin'ny fahotana Dans le péché. dia mila fantarina hoe iza ny olona izay mambaba azy ireo raha mijery ny fanambarana toko fahatelo ambin'ny folo andin'ny fahafito a sy ny 17-15 isika dia eo ambanin'ny pasteran'ny satana izy ireo no Qui ont reçu voababo avy amin'izay mandray ny Alors, est-ce une fahefana avy amin'ilay dragona nation spirituelle? io firenena izay lazaina io a dia Mais pour savoir exactement quel fanoharana endroit c'est, fa mila fantarina hoe iza no le roi qui gouverne la nation. mpanjaka izay manjaka eo amin'io a firenena io Le roi, il dirige la nation, n'est-ce pas? Mais ao dans la anatin'ny Bible, baiboly a le ny roi antsoina est hoe appelé mpanjaka dia antsoina hoe dans 1er Pierre, mpanjaka lehibe araka ny Pierre Petera voalohany a toko faharoa andin'ny quel genre fasivy de nation est la nation où le pasteur manjaka ao amin'ny fiangonana izy io c'est l'Église. Et le peuple dans l'Église gouverné par le pasteur, le olona reo zany a dia tsy iza fa ny mpino ny fiangonana tsirairay avy izay anjakan'ny pastera dia ny langue a ny teny izay lazaina fiteny samihafa dia ny doctrine izay misy amin'izy ireo fotom-pampianarana la tribu, c'est le lieu où se dia ny rassemblent foko a izay hita ambany dia toerana izay misy an'izy ireo dia tsy inona fa ny dénomination tsirairay avy zany zany hoe ny fiangonana rehetra manerana tany a fiangonana rehetra isaky ny firenena tsirairay avy a amin'ireo fiangonana marobe ireo ici et etsy sy là, aroa dia parmi les personnes misy a qui sont ireo ici, olona izay voafidy les amin'ny personnes alalandrahan'i sont Jesosy achetées avec le sang de Jésus. ireo zany tena Donc, dikany c'est ça que ça veut dire. mividy amin'ny alalandrahan'i Jesosy dia midika hoe mamonjy amin'ny alalandrahan'i Jesosy Sauvé satsy avec zany le sang de Jésus. dia inona raha ny antony Alors, pourquoi Jésus mahatonga an'i Jesosy aurait pu a nous namonjy sauver antsika tamin'ny par alalan'izay d'autres choses, mais pourquoi inona dit-il koa ny antony ilazany hoe par le sang? fidy amin'ny raha izany Bien, la parole andao disant jerentsika izay que teny Jésus manambara sauve an'izay par le sang. tamin'ny fotoana Mosesy a Donc, c'était au temps de raha Moïse. mijery amin'ny fotoana Mosesy isika De Moïse, dia qu'est-ce que Dieu a ny zavatra nampiasain'Andriamanitra mba ahafahana mamonjy andreo mpino Israela izay voababo ny fahotana tao amin'ny Egiptiana dia ny nofo sy rano zanak'ondry nofo sy rano zanak'ondry dia natao teo amin'ny ny rano zanak'ondry dia natao teo amin'ny sisiny ankavitsy hafana amin'ny farafarana an'izy ireo ary ny nofo a izay efa natono a dia nohan'izy ireo a ka rehefa tonga ny fandravana ny fandringanana quand elle est arrivée, dia rehefa nahita ilay varavarana misy raha io izay ireo fandringanana dia niala teo amin'io izy ireo et ainsi la niala avy teo a est passée amin'io par-dessus eux. dia rehefa niala teo zany ilay hoentsina hoe fandringanana dia izay natsoina hoe paska ny antsoina hoe paska zany dia fialany amin'ny toerana anankiray makany amin'ny toerana anankiray Passés par-dessus, qui sont utilisés. dia izay no antony antsoinan'i Jesosy zanak'ondry io hoe Utilisés, zanak'ondry ny c'était pas paska l'agneau sacrificiel. On l'appelle dia io l'agneau a tsy tena pascal. fanatanterahana io fa mbola aloka sy tandidiny fotsiny ihany amin'ny C'était une œuvre fiaviana voalohany tena mitanteraka izay endrika tena misy izay dia tsy iza fa i Jesosy izany temps du premier ao amin'ny jaona toko voalohany dia ny fahasivy amby roapolo a dia jaona mpona batisa no mahita ny Jesosy a dia milaza izy hoe io no zanak'ondry a izay manasitra fahotana izao tontolo izao Jesosy zany realite an'ilay
zanak'ondry. Il est l'agneau de Dieu qui ôte le péché du Raha Jesosy zany ndray le tena ilay izy dia tokony hihinana sy sotron-drahan Jesosy hoe zany izy. Alors si Jésus est un agneau, Araka an'izany toko fahaenina dia ny faha 1:10 ka hatramin'ny faha 7:10 hoy izy Jesosy hoe izao izy ilay mofo velona izay nidina avy tany an-danitra. Raha mihinana nofoko sy sotron-drahako nareo dia mahazo fiainana mandrakizay. Zany hoe Jesosy zany no ilay mofo velona izay nazaka avy any an-danitra. Raha mihinana an'io mofo velona io isika dia manana fiainana mandrakizay. Dia inona no tena realitéan'io mofo io dia ny nofo sy rahan Jesosy on izany. a la vie éternelle. Donc quelle est la réalité de ce Tena raha sy nofo sy raha tokoa ve io? Tsia. de Jésus? Raha Andriamanitra ny teny dia Jesosy koa zany dia teny. Est-ce du vrai Raha salut de dénominateur dia teny ary numérateur ihany koa zany dia lasa Dieu est teny. la parole. Alors Jésus est aussi la parole. Raha teny Jesosy Si le teny zany dénominateur est la ny parole, nofo sy rahan Jesosy dia le teny. numérateur est aussi Fa la tsy parole. takatry ny olona izany. Donc, Ary olona izay nanaraka an Jesosy azo mofo fotsiny dia lasa. sont la parole. Nefa ireo Mais les gens n'ont pas compris. Et mpianatra tous ceux Jesosy qui izay ont Petera no teny hoe hoaiza izahay ry tompo, hoaiza moa izahay tompo. Mais les Takatry deux zareo zany fa hoe nofo sy rahan Jesosy dia ny teny nambaran Jesosy. vers qui irions-nous? Azonareo ve? Ils ont réalisé en fait que le sang et la Araka izany chair de ny Jésus nofo sy rahan Jesosy dia ny teny nambara. Raha Jesosy no zanak'ondry ny Paska, raha fandraisana ny teny nambaran Jesosy zany dia azoana fahasoavana teraka tokoa. Araka an'izao toko 10:24 ny teny izy hoe pour pouvoir obtenir le vrai salut. n'est-ce raha pas? meniteniko ianareo izy izy dia miala makany amin'ny fahafatesana makany amin'ny fiainana. Si vous Tsy izany ve m'écoutez, natsoina hoe vous Paska? passerez de la mort à la vie. N'est-ce pas la Pâque? Raha zanak'ondry izy zany izay nampiasaina ho fitaovana famonjena dia ny Jesosy sy ny teny nambara no fanateran'ilay izy. Rehefa nampanantena ny fiavian Jesosy faharoa izy dia hoe amin'ny fiaviana faharoa Quand Jésus a dia nanao nanangona ny mpianana izy ary nanao fanekena vaovao izy tao amin'ny Luka toko 2:20. Ahoana nanaovana izany fanekena vaovao izany? Ny teny izy hoe mba te maniry dia maniry hozy izy ny hihinana an'ity Paska ity miaraka aminareo. Fa ireo jiosy rehetra hafa dia nividy ondry sy namono ny ondry mba ahafahana mihinana izany. Kanefa ireo mpianatra Jesosy dia nihaino an'ilay teny Jesosy izay tsisy fa ilay zanak'ondry moa izany Jesosy io. Dia niteny Jesosy hoe maniry tokoa raha maniry hihinana an'ity Paska ity miaraka aminareo. Dia ny Paska zany dia ilay teny izay nambaran Jesosy. Dia izy ny teny hoe tsy hihinana intsony io teny io raha tsy tanteraka any amin'ny fanjakalandra indray. Any fanjakany iray koa izy. Dia tsy hihinana mihitsy ny rahan Jesosy zany isika raha tsy amin'izany fotoana izany. Fa satria Jesosy dia dia hatreto izy aloha ny teny antsika fotsiny hoe atao fahatsiarovana fotsiny izay amin'ny alalan'ny mofo sy ny divay. Donc l'important c'est que Rehefa mandrapahatonga fotoana izay hatanterahany fanjakany iray voaforona dia afaka mihinana an'io indray isika. Izany ve? Noho izany karazana fanjakana tahaka ny ahoana ireo fanjakana iray io araka ny fanambarana toko 10 dia ny fahasivika hatramin'ny fahafolo ireo olona avy tamin'ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny ireo ambanin'ny fahotana ireo fiangonana rehetra ireo dia voavidy tamin'ny alalan'ny Jesosy. Inona ny rahan Jesosy? Dia ny teny nambara izany. Iza ny manome teny nambara amin'ny Jesosy? Dia Jesosy atsaonana vaovao izay nahazo ny fanambarana araka izay filarana amezana fanambarana. Dia rehefa nisy an'izay dia hividy an'ireo olona ireo amin'izay zany izy. Dia mila fantarintsika hoe sarobidy tahaka ny ahoana ireo teny izay teny nambaran Jesosy toriany jaona io. Rahan Jesosy io teny io izay nampanantenana omeny amin'ny vanim-potoana farany. Ary amin'ny alalan'io teny nambara io dia misy olona izay voavidy amin'ny alalan'ny rahan Jesosy mba ahafahana mamorona fanjakana sy mpisorana n'Andriamanitra. Araka izany ny fanjakana indray izay nanana ny rahan Jesosy indray dia tanteraka. Io izany ilay rahan zanak'ondry izay Jesosy dia misy fiantraikany any amin'ny fotoana fiantanterahana fanambarana indray. Araka izany hitantsika hoe fanambarana toko 10:5 ka hatramin'ny fahafolo dia voalaza fa misy ireo olona izay velona ary voavidy ihany koa. Nefa ny fanambarana toko 1:5 sy 9 koa dia misy ireo olona izay ny rahan Jesosy no nanafaka tamin'ny fahotantsika. Ary fanambarana toko 7:7 dia misy ireo olona izay avy tamin'ny olona miakanjo fotsy marobe izay manadio ny akanjon'izy ireo amin'ny rahan Jesosy mba ahafahana manadio ny fahotan'izy ireo. Ireo no olona miakanjo fotsy marobe. Ary mba ahafahana manateraka ny fanjakan'Andriamanitra dia mila miady sy mandresy ny Satana sy ny devoly. Dia ny fitaovana izay ahafahana mandresy dia ny rahan zanak'ondry sy ny teny nambara, fiteny filazana azy.
amin'ny fotoana fiaviana faharoa zany a zay no tena manana hery a ny rahan jesosy nalatsaka tamin'ny roa arivo taona lasa izay, zany hoe mila mandray a ny hoteny a nambara io isika ary mila mandray ny raha heran'ny zanak'ondry io ary mila mahazo ny famonjena sy ny famelan-keloka avokoa isika rehetra, satria ny asan'ny famonjena dia tanteraka amin'ny alalan'ilay rahan jesosy zanak'ondry. Tahaka ny ahoana ny fantanterahana izany amin'ny alalan'ny fividianana olona maro a tamin'ny rahan jesosy a izay teny nambara izay nijoroana vavolombelona na tonga azy ireo olona ireo a ho fanjakana sy mpisoron'Andriamanitra. Dia ina raha fahasoavana izay fahasoavana tahaka ny ahoana hoe tonga fanjakana sy mpisoron'Andriamanitra izany, ireo dia voalaza hoe anjaka ambony tany. Ireo mpanjaka ireo dia ho tonga tahaka ny hoe pastera, tsy miteny fotsiny hoe tanteraka ny fampanantenana fa raha tena tanteraka tokoa ireo a dia mila mino an'izany fantanterahana izany isika. Dia misy an'ireo izay pastera izay manana ny teny nambara ireo no mpitarika fanjakan'Andriamanitra, pastera vaovao an'Andriamanitra. Izy ary ny tena fantanteran'izy ireo a no 144 000 ny fokorombeny folo ny fanjakana vaovao izay voatsinja tsy voahisy tomboka se araka ny hitantsika eo amin'ny toko a 470 sy 7 ny fanambarana. Inona ny profona fananjera izany? Satria ireo olona ireo ihany miranira vaovao. Io a no filazantsara ny fantanterahana ara-batana ny teny fampanantenana, izany hoe ny fanambarana amin'ny fotoana fiaviana faharoan'i Jesosy. Izany hoe ny fiteny nambara amin'ny fiaviana faharoa no hira vaovao izay iraindreo 144 000 eo anoloan'ny zava-mananana efatra sy ny loha olona sy eo anoloan'ny fiandrianan'Andriamanitra ihany koa. Ireo olona ireo a no fokorombeny folo. Azonareo tsara ve? Dia tahaka izay a nianatra isika hoe tahaka ny ahoana ny fanatanterahany asan'ny famonjena ny rahan'ny zanak'ondry Jesosy zany, dia inona ny realiteany tena fanatanterahany. Dia zao a amintina ny tena votoatan'ny fanambarana toko 4 sy 5 ao. Araka ny hita amin'ny fanambarana toko 4 dia olona anankiray ny hitantsika hoe niakatra tany tolo ara-panahary verina izy, dia tsy misy olona afa-tsy anankiray ihany no afaka manangana fanjakan'Andriamanitra ety ambony tany, araka izay natao teny amin'ny tany an-danitra. Hita hoe araka ny fanambarana toko 5 indray a ny boky voahisy tomboka sy fito dia niraisin'i Jesosy ary nanokatra izany izy tamin'ny fanambarana toko 4 sy 9 ary nomena ny Jaona tamin'ny alalan'ilay anjely io boky io mba hohaniny ary io teny nambara io izay hohaniny Jesosy irery ihany dia tonga ilay teny izay teny ny famonjena tamin'ny alalan'ndrahan'i Jesosy ary namonjy olona maro be. Ary amin'izao fotoana izao isika dia mila mandray izany fijorana vavolombelona ny teny tahaka ny raha izany. Izany ihany ve ny fomba izay ahafahantsika voafonjy? Izany tsy misy olona afa-tsy olona iray ihany janona vaovao izay afaka mitory ny teny io. Dia inona raha tokony ataontsika? Mila isika izay tonga pino izay mino ny teny araka ny voasoratra. Izay no mamarana ny fanambarana toko 4 sy toko 5 ary manaraka andresika dia hita ny fanambarana toko 9. Jesosy dia anokatra an'ireo tombokase satria efa noraisiny ilay izy, ary hitako ny fanambarana toko 9 dia misokatra ireo tombokase ary mipotra ireo tena fananterahana ara-batana isaky ny misokatra ny tombokase anankiray. Dia mihina fa hoe jerenareo izany realite izany isaky ny amin'ny fotoana manaraka. Ry pino rehetra eo amin'ny izao tontolo izao sy ny fianakavin'ny finoana, izao isika dia anatin'ny fotoana fahoriana lehibe ary izao tontolo izao dia anatin'ny fotoan-tsarotra tokoa. Noho izany anatin'izao fahoriana lehibe izao Andriamanitra dia tsy namela ny famindrampony tsy nandihy ny famindrampony ary fanambarana toko 7 dia anteny izy hoe hamonjy an'ireo olona akanjo fotsy maro be amin'ny fahoriana lehibe amin'ny alalan'ndrahan'i Jesosy. Aiza ireo olona ireo no miangona rehefa voavonjy amin'ny fanambarana toko 7 dia ny 7 hatramin'ny 10 dia tonga amin'Andriamanitra izy ireo izay mipetraka eo sisa fiandrianana ary tonga amin'ny Jesosy ihany koa ary izy ireo dia ho tonga ary amin'ny Andriamanitra, tsy izany ve? Dia inona raha tokony ataontsika amin'ny alalan'izay fotoana sarotra izay? Tahaka an'izao fotoana izao iray isika, we are one. Voalohany aloha mila tonga iray amin'Andriamanitra isika. Manaovana izany mila manadio ny fahotantsika isika amin'ny alalan'ny rahan'i Jesosy ary voavonjy. Izany no teny nambaran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Ny teny nambara dia avy amin'ny mpitarika ny ampanantenana izay nandray sy nihinana amin'ny bokin'ny velatra tao amin'ny fanambarana toko 10. Ka inona raha tokony ataontsika? Mila tonga iray aloha isika amin'ny alalan'ilay teny fanambarana isika izay midika hoe tonga iray amin'Andriamanitra, sa tsy izany? Dia iza raha tokony tonga iray amin'Andriamanitra voalohany aloha? Raha teny nambaran'i Jesosy ity ireo mpitarika ny fiangonana
kristiana rehetrarehetra sy mpino rehetra tsy tokony ho tonga ho ray ve mialohan'ny religion samihafa rehetra dia avy eo ireo olona rehetra avy amin'ny religion samihafa dia ary ny mpino rehetra mponina rehetra ambon'ny tany ihany koa dia ho tonga ho iray izany no antsoina hoe fandriampahalemana na fiadanana tena marina amin'ny afaran'ny fanambarana toko 12 dia misy n'ilay fahavalan'Andriamanitra izay voafatotra ary nampanantenana tany ihany koa ny paradisan'Andriamanitra izay tena hitoerany fahalalahana liberté sy ny fitiavana ary ny fiadanana dia tsy misy fahotana intsony eny amin'ny toerana io ary misy ihany koa ny famelan-keloka tokony ho tonga iray isika ary mandray ny famelan-keloka amin'ny alalan'Andrian Jesosy ary ho tonga fianakaviana ny fanjakan'ny lanitra teraka ny voan'Andriamanitra ary tena manatsahatra ny ady maneran-tany ary manatanteraka ny fandriampahalemana. Tiako be daholo ianareo andao isika ho tonga iray. We are one. Amin'izao fofy amin'ny fankasitrahana n'Andriamanitra isika dia hivavaka isika. Ary Andriamanitra ranay izay ankasitrahana tanteraka. Amin'izao fotoana izao izahay dia nijoro fahavolombelona ny fanambarana toko 4:5 tamin'ny alalan'ilay teny izay niraisina teo manjakary amin'ny fony ny mpitarika rehetra sy ny fon'ny olona rehetra izay any amin'ny toeram-pivavahany ary ny olona izao tontolo izao ihany koa. Amin'izao fotoana izao izahay dia ao anatin'ny fantanterahana ny fanambarana ary ihany koa fotoana izay hantanterahany fanjakanao ny sitraponao tahaka ny entiatany tahaka ny an-danitra mamelary anay atakatra sy halala fa izao ny fotoana izay hijorana fahavolombelona ny fanambarana ny Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny mpitarika nampanantenana jaona vaovao izay nandray sy ninana ny bokin'ny fanambarana ny velatra ao amin'ny fanambarana toko 10 mba hahafahan'ireo mpitarika kretianina rehetra mahafantatra tsara sy mampianatra tsara ny teny fanambarana fanekena vaovao ity ahafahan'ireo mpino rehetra mba mankany fanjakan'ny lanitra sokafo ireny lalana ahafahan'izy ireo tonga izay mpitarika tsara sy mendrika indrindra ahazo fahasoavana lehibe. Engane ny fahasoavanao hipetraka amin'ireo fianakaviana sy orinasa ary ny tanana rehetra izay niara-niasa taminay tamin'ny tivon'androany ity ary avy alao izay mba eo anandray amin'ny fotoana manaraka rehetra amin'ny fahasalamana feno ara-batana sy ara-panahy ary mivavaka izay amin'ny finoana tanteraka zavazavatra rehetra izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Izao no mamarana ny teny androany mankasitraka antsika rehetra izay niaino hatramin'ny farany.